Tena mitady ho kivy aho, tena kivy mihitsy aho Dada. Courage zanako a. Zany a, courage. Hay, vita zay ny amin'io. Mino aho. Ao ianao manidiko trano. Inona ary ity? Ohatran'ireny dia efa hoe olon-dratsy ireny mihitsy ny olona rangahy nidinareo trano amin'ity andro mazava be ity. Tsy afaka mampandroso anao aho fa tsy ato Neny e. An? Tsy avy Neny? Ka tsy vao mainka izany no milay be? Tsika sy ndry irery anie dia mba valian-dry amin'izay ilay hetahetaka. Lasa ianao mandeha any e. Mino aho. Inona ary ity? Olona hitondra fahasoavana ve dia roahina ohatry ny alika ohatr'izany? Fahasoavana? Tsa, tsy aty mihitsy no hitondranao an'izany azafady. Fa ndry ve tsy te hiadana? Fantatro ny ao anatin'io loha be anao io. Faly hamotika vehivavy fotsiny ianao. Firifiry moa ny vehivavy efa nampitia anao teto an-tanàna teto? Ny hamelively ahy foana ihany ny ao an-tsainao. Eny e, tsy laviko ange izany e. Marina izany. Saingy efa niova aho, fa lasa tia be an-dry. Niova? Za ary izao vao nahita an-dry teo, niadana iray ihany ao ny foko. Tsy haiko e, tsy haiko intsony. Izany angamba ny atao hoe tena tia. Ny fijerinao anaty eo fotsiny dia efa manambara zavatra betsaka amiko. Fa fijeriko maninona? Très critiquer nareo hatrany amin'ny masoko mijery. Mba mankafy ako. De ahoana? Tsy hanaiky mihitsy zany izy. Zay nge hoa tendry e. Lasa ianao mandeha any hoa. Azafady akia. Tsy hoe miotra fiainanao aho fa tsy aritro dia manontany aho. Misy problème angaha ianao? Fa ahoana akia? Mafy ny onjam-piainana madama. Nefa resy ihany no mbola enjehana foana. Teneno akia raha misy azoko anampiana an-dry a. Teneno ny problème-nao. Dia. Problème tena misy an! Fa ohatry ny sadaikatra kely fotsiny aho hitantarana azy aminao. Za koa akia mba manana olana ohatran-dry e! Nenaha aloha olana ao an-tokantrano mihitsy e! Fa tsy maninona, afaka mihaino anao aho. Mety mba misy vahaolana arosoko ihany na izany ary. Fa teneno e! Izaho ve madama? Fa fitia aloha ny anarako e! Nicole akia, fa mahafantatra an-dry. Izao e, mafy ny onjam-piainana. Izany mantsy ry Nicole fa zaza natsangana an. Dia amin'izao an, tadiavin'ilay zokiko lahy erahana adalaina. Loza koa akia izany. Izany hoe tsy mpiray tampo izany nareo? Eny e, tsy mpiray tampo izahay fa izany hoe efa raisiko ohatran'ny zokiko mihitsy izy. Efa mivadika amiko izao. Ary hono akia, fa maninona raha tonga dia tenenina amin'ny ray aman-dreniny e? Izany ve dia olana e? Tena vao may olana be mihitsy izany. Manao ahoana bebe an'i Farakely? Manao ahoana ialahy? Ao ve Farakely be azafady? Ah, ao an-trano ao izy lesy mandrosoa ao a. Salut ndry. Salut. Zao ve kindry marary? Efa tsy maninona izany intsony lesy ah. Fa aretina inona kosa hono izany mora sitrana kely izany? Aretin'ny farakely ihany lesy izany ah. Ha! Aretin'ny farakely. Mora sitrana kely fotsiny lesy ah. Dia efa afaka mianatra izany ndry rahampitso? Ie, efa afaka mianatra aho. Fa sady eny an-dalana koa efa mba tsy maninona izany intsony. Fa ahoana? Efa milamina anie ny aminay aminay sy le rangahy be iny e! Efa tratran'i bebe tsaratsara mihitsy izy. Tonga dia ny tena marina. Zany a! Tsara kosa izany ko! Fa inona hono ny antony nanenjehany nanenjehany an-dry foana e? Nga tsy mampime lesy a! Lazainy fa mitovy an'ny zanany anie hono aho e! Sady amin'io a, zanany efa maty hono. Sao dia mba lazainy fa maty toa an'ilay zanany ary ndry ity? Izy mihitsy lesy ny efa manao fikan'antitra be a! Fa maninona ny antitra? Tsisy nify hoa ny antitra dia tsy mahay fika taolana e! Tampoka mihitsy. Hay reto zaza reto rehefa tsy asa dia mifosa fotsiny no ataonareo. Farakely ange ry bebe mahita an'izany eo e. Mino a! Andany ndry mankany an-tsaha rehefa avy eo a! Dia mangalà anana ataontsika fangaron'ilay laoka nentiko omaly hariva iny. Mino, ianareo ve izany tenin'i Neny izany? Ahoana? Fa henon'dry ve ilay zavatra noteneniko teo e? Azafady Neny fa tsy henoko ah. Andriamanitra ô! Fa maninona ndry e? Fa misy inona tato omaly hariva e? Hitako anie ilay Haja iny nifanena tamiko tato omaly e! Fa misy inona? Tonga teo mihitsy izy nandrahona anah. Mbola i Haja ihany io? Nandrahona ahoana indray? Izany e! Leo be ary Neny a! Tsy maintsy miaraka aminy hono aho na inon-kidona na inon-kiseho na inon-kihantra. Tsy maintsy! Humm. Dia mbola resaka hofantrano io ihany izany izao ampiraharahoana olona isan'andro izao? Miala eto ngamba ry neny no mety amiko. Raha hiala eto ary izany ndry, dia mba ho aiza izay mianaka? Ho aiza izay? Ka tsy maintsy ho vita anie ny sitrapony raha mbola mijanona eto an-tanàna eto ihany izahay e. Fa sitrapon'iza moa izany ry neny? Ndana aloha ialahy milalao an! Fa resak'olon-dehibe izany. Zany zanako an! Ndana aloha milalao. Asia, manao inona vao maraina aty ianao? Eh, raha mba fantatrao manko ny fidoboky ny foko ato an! Hein! Tonga amin'ilay hiran'ny mpanakanto izay io akia. Tsy andriko ny maraina ahitana anao. Ianao koa mahita tenenina mihitsy. Ary ianao izany misy aleha vao maraina angaha? Ie, nidina kely any ambanivohitra any aho. Hum. Fa ianao andeha ho aiza? Dia miaraka izany ko. Miaraka ahoana? Ho any ambanivohitra. Ka ny olako ange ry Basile dia izao e, izaho tsy manana frais ho anao. Rehefa tsy te hiaraka amiko ianao dia tsory. Aa, tsy hoe izany tsy te hiaraka aminao fa izany teneniko anao izany. Maninona? Tsisy Izaho hoa tsy manana frais ho anao, nenaha rehefa manetsetra vao nahita aho. Tsisy mahataitaitra anao re izany. Basile anie ty e. Za manana frais ho anah, mbola afaka miantsoka ny frais anao koa aho mandroso sy miverina, tsy mampaninona. Ohariko. Andeha. Dia ianao izany miantoka frais antsika? Efa hoe izany hoa. Dia vitananao goûter kosa? Dry, rehefa mety aminao izany dia andao. Fa izao ange e, androany ihany tsika dia miverina. Tsy maninona rehefa misy minitra maromaro iarahako aminao fotsiny e. Fa rehefa miverina avy any dia tonga dia mamantana aty an-trano a. An-trano aiza? Aty an-tranontsika aty ko. Tsia! Aza dia mahita tenenina hoa, ndao fa taraiky. Manahoana ry Farakely? Manahoana tompoko? Manahoana? Ary angaha mbola matahotra ihany ndry? Za nge efa tsy maninona ndry intsony e. Andeha moa ndry izany e, an? Ndeha ho aiza? Andeha hianatra. Ndeha hianatra? Haiko trotra moa e. Nana ary mianatra dia mazoto tsara a. Aa, ty, ty ny goûter-nao anaka, ty. Ao. Zay, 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 zay. Misaotra. Ie, mianatra tsara a. Aa, eny ary. Haingaka haingana fa sao tara. Haingana ny zanako. Ie, ie. Ah! Ah! Oh ry Mathilde a! Sao dia mba tsy rariny e! Marina e! Sao dia mba tsy rariny mihitsy ity ataonao ity. K'inona anefa ny hijaikojaikoinao aty e! Zao ianao vao toraka. Fa raha antsy aloha ny taty amiko aty, maty teo ianao. Andray! Dia raha maty aho ve sanatria dia ho faly ianao sa handihy sa hitsinjaka? K'inona anefa ny raharahiko anao na maty any ary? Aleo foaty any. Mba fon'olombelona ihany va re zao mitepo ao anatinao zao sa de efa fo vato mihitsy sanatria? Humm! Humm! Tsy rariny. Fo nofo tena fo nofo be zao no ato. Ny ao aminao ao angamba ny fo vato. Zay tena atondianao lazaina. Humm! Eny e! Ny tena atondiako moa zany. Dadan'i Mathilde. Saika hoe hiantso anao aho an mba ahoana moa zany, mba saika mba hoe hiantso anao de mba hiaraka kely tsika e. Hiaraka? Eny oa. Hay se, fitia angaha ty ve mitapy e? Fa maninona ianao raha mandeha irery any? Rehefa mba tonga aty aminareo ve zay mba miangavy anareo mba hiara-dia any mba handehandeha hivoaka any de zany ny teninareo hoe mitapy. Tsy any mihitsy fa le mandeha irery mihitsy ny rehetra de zay mba niantsoko anao hoe andao mba hiaraka. Tsy hahita akory. Hatray. Volon-doha isaina. Inona moa zany? De handeha zany? Mandana. Eny hoa! Efa ho avy za e! An! Ary aza kizitina be moa e! Zay! Zay! Dia zerizerina iny nataon'i Fitia. Zany ve ry Kevin? Ie. Fitia! Avia ndry aty. Ahoana kay? Fa maninona moa zavatra kely ohatr'izany mba niangavian'i Kevin nataon-dry dia tsy vitan-dry akory? Zavatra? Fa. Le tamin'iny kia, le lobako niangaviako hoe mba pasoy hoa. Lobaka? Le lobaka iny e! Zao ry fitia a! Zavatra kely ohatr'izany ve mba iangavian'i Kevin nataon-dry dia tsy vitan-dry akory e? Mila mifanampy nareo ato an-trano. Fa raha zany angamba ny an'i dada, asa izay anaovany an-dry. Eny tompoko. Sady ange hoa Fitia a! Ndry tato ato tsy azoko mihitsy e! Ohatran'ny tsy dia ahitana teny firy izany. Tsy haiko hoe maninona. Tena zany mihitsy ry Neny a! Lasa hafahafa mihitsy izy io tato ho ato. Sao dia mba misy olana akia ry Fitia? Na misy zavatra tsy nety nataonay? Humm. Tsisy olana ka. Fa tato ho ato fotsiny ohatran'ny mararirary be izany foana ny lohako. An? Marary? Zany mba tsapain'i zoky e. Humm. Ohatran'ny tsisy hafanana ry Neny a. Na ny fidoboky ny fony ary ao tsara. Humm. Zao ry fitia a. Rehefa misy zavatra ohatr'izany dia mba mitenena. Zao zao ndry tokony hoentina tany amin'ny dokotera. Dia amin'izao fotsiny. Bonjour. Bonjour. Mandroso akia dia mipetrapetraha. Azafady akia nanelingelina an-dry ah. Ndry koa. Tsy manina akia. Lalako ihany koa anie dia mba mivily aho e. Tsy izany akia fa izao an. Mampirafy akia Luc a. Fa ahoana ny itenenan-dry an'izany e? Nisy fotoana efa hitako ny message-ny. Dia teo indray a, nisy niantso izy dia henoko mihitsy. Za nefa tsy matory akory. Tena mba tsy nampoiziko indray reto izany. Tena marina e. Tena niova akia Luc a. Tsy haiko hoe noho ny tsy fiterahako ve kia mahatonga azy hanao an'izany? Izao an, tokony ataon-dry haingana ilay fananganan-jaza. Izay ihany no vahaolana mety amin'io. Dia aiza anefa ny akia nahitako zaza tsangana? Tsy maninona rangahy fa ampiako ndry a! Misaotra akia. Raha tsy teo angamba ny akia ndry dia efa mety namono tena ohatr'izay. Ndry hoa aza miteniteny foana. Sady ndry koa le efa stressé lava. Ndry koa ngamba be kizitina aminazy. Zany no mahatonga anazy manao ohatran'io zany efa miteny an-dry foana e! Mafy akia izany fiainana izany a! Courage ravavy a! Mila courage! Misaotra ndry akia mampahery a! Mama ô! Mama! Se ihany! Tonga ihany akia ny zanako! Tena faly aho akia! Tonga soa akia! Faly be aho, tena faly. Manao ahoana mama? Manja mihitsy kay nareo izany e! Tena mi jeune be. Any ve? Fa nga bofinareo io? Dia io tsy niova mihitsy ozy ianao? Dia ohatr'izao foana ny tarehiny hatramin'ny nitaizanareo tamin'ny mbola kely, ohatran'ny sachet main'ny afo mikarainkona kely ohatran'io. Ny volony jereo ohatran'ny avy nitomboriky tsy nisy alana. Izao ve akia ndry vao mba tonga aty ry Sehena? Dia iza koa ity lehilahy entin-dry ity? Fa iza ity izy mikamila? Io ve ity tsy jiolahimboto re no netiketin-dry ity? Fa zinona io ry mama a? Namako fotsiny io. Koa na i Farakely ary ho fantatry ndry intsony izao? Ka zany moa no nahatongavanay aty ko. Mijery anazy. Taiza izy izao? Masiaka be koa le rabôfinareo. Tsy sakay tsy lany dimy lahy tsony io fa efa na folo lahy ary tsy mahatelina an'io tsony mba marina mafy kay! Tena lehilahy tsy mahalala fomba ny entin-dry ety, tsisy ma tsy mahay manaja olona. Nga koa rehefa tsy amin'ny eritreritrareo dia hoe masiaka e! Fa ny mamanareo mba ohatry ny ahoana? Malefaka. Ndry ity kay tena tsisy fiovana mihitsy kay. Fa hiova ny mama ohatry ny ahoana koa ary aho? Fa aiza hoa farakely? Lasa nianatra izy ity a! Fa raha ny fahitako an'izany fanontaniana izany an, tena tsy nianatra mihitsy iny zaza iny raha nipetraka tany amin'ireo tany. Ny anareo koa. Dia hiandry an'azy eto izany tsika ry Basile a! Tsy maintsy mahita azy zanako aho androany. Fa nga ianao irery e? Za koa mba te hahita azy koa, tena te hahita azy mafy mihitsy. Esia! Ho aiza? Otry! Inona koa ny an'ilay madinika kely ty? Tsy fantatr'ialahy io moa fa eto am-pelatanako eto daholo ny mombamomba an'lah mianakavy. Ialahy rangahy lahy teo amin'ny lalana teo. Inona? Aninona lahy? Ialahy rangahy teo amin'ny lalana teo. Hoeto izay hoentin'ny lahy fa miandry aho. Miala any lesy e, miala any. Ah, aoka anao izy fa izay moa naninona anao no tonga dia tsakatsakana ohatr'izany fotsiny. Ha! Le zaza sary ty koa kay manao ny ataony. Enao io ary a! Mba fantatrao sa hoe iza ze dadanao? Mamanao zao any Antananarivo any, tsy fantatra na mivaro-tena na maninona. Za koa mba hibotsibotsoana anao eo. Hum. He, fa elah koa. Iady. Fa atao inona indray moa ireo zazakely ireo? Farakely, maninona akia ndry? Fa atao inona koa io zaza io e? Soa ihany fa tonga ny anjely mpiambina Mahafinaritra anao mijery an'io ranomasina zazakely io? Ok izay kia. Mangina. Vitanan'izay mandeha nareo dahy. Any a, aza mitomany intsony. Ndana ary a. Ndana izay. Eo aloha fa ho aiza ianao e? Aza sakananao ny lalako fa avelao za handeha ka. Dia ahoana indray ary? Hono ary Mino, oviana ihany moa ilay fotoanantsika sy ndry? Fotoana inona koa izany? Ohatran'ny tsy tadidiko a. Sa mba mody mangana eo e? Ilay hamalian-dry an'ilay hoe tia anà ndry. Hay! Izay vao tadidiko fa azafady. Izao a! Tongava ery amin'ilay vatolampy ery ambany ery. Vatolampy aiza? Ilay ery amin'ny sampanan-dalana ery e. Hay ilay eo ambany lalanao io? Amin'ny efatra tsy diso. Androany? Izay. Dia ataon-dry hoe eny e. Izay fa lasa ka. Rahariva izany. Tandremo tara a! Hay! Ha! Nicole, fa misy inona? Fa angaha moa tsy maintsy hoe misy antony manokana vao mankaty aminao e? Ah kosa e, tsy izany ka. Fa mahagaga anah fotsiny. Efa ela angaha ialahy no niditra? Hum, vao haingana teo ka. Nisy cousine kely izay niantso anah teo fa nidongidongy zavatra tamiko. Dia mbola tany aloha aho. Cousine? Cousine anareo iza izany ry Luc? Mbola ho hitanao izy e! Tany izy tamin'ny mariage ireny fa mety tsy tsikaritrao fotsiny angambany. Ah! Izay izany le niantso anao indray maraina iny? Ie. Fa angaha inona ao ny resakay? Henoko daholo fa lazaiko fa hoe sipanao ange e. Nicole, efa mitady tsy hatoky anah intsony anie ianao izany e! Tsy haiko intsony ry Luc a. Fantatro ianao fa miasa saina be amin'izany dia izay no mahatonga anao hankaty io. Fa tsoriko aminao a, tsy misy an'izany. Cousine-ko iny. Izay aloha eo ihany e. Fa ny tena antony iray hankanesako aty aminao koa an, resaka an'ilay zaza tsangana. Afaka atao tsara ka! Fa mila mifanaraka tsara amin'izay olona hanangana ilay zaza, hananganantsika ilay zaza fotsiny. Mila manaraka fepetra izany. Zay ki fa rehefa avy eo indray. Ie, rehefa avy eo. Ie. Manahoana tompoko? Fa ory bebe a! Fa iza ireo olona ireo e? Ory farakely e! Dia tena tsy fantatr'ndry tokoa ve ireo olona ireo? I Farakely ve? Io ki maman-dry ry Farakely e! Io Farakely akia! Mamako? Hum, tsy manana maman'io izany ary bebe a! Bebe ihany no mamako. Aza manao izany ki ndry Farakely a! Zay ve ianao mba to vao tonga mba mitsidika anah aty? Za ary mandalo eo tsy fantatrao akory hoe zanakao. Ka tsy fidiny anah nge ity e! Tsy fidiny anah nanao an'izany. Tsy manana ange ahy e. Tsisy irarahiako an'izany. Fara kely a! Fara kely a! Fara zanako a! Zay ny anao? Fara zanako! Zay ahoana e? Nareo mihitsy izao no mandoto ny lohan'iny zaza iny. Lasa mankahala anah ilay zanako noho nareo. Fa mandoto ny lohany ahoana? Efa vehivavy lehibe anie izy iny e! Tena nanahaka anao mihitsy ilay zaza dia ianao navela. Yanni? Ahoana? Ary fanaovan-driaka iny akanjoko. Ka mba nahafinaritra anah dia nanaovako. Hum. Raha ny azoko tsara anie izany dia nisavasava tao anaty fitoerana akanjoko tao ndry e. Ko inona moa ny olana amin'izany e? Sady tsika sy ndry koa anie mitovy e. Sao dia mba tsy mety kosa akia. Sady tsy fahalalam-pomba anie izany misavasava entan'olona izany e. Aha. Fa ndry koa moa no iza e? Ohatran'ny ndry indray miseho mananananatra be anah eo, tsy azoko mihitsy. Ka tsy mety ny ataon-dry. Yanni, f'inona indray no mahavimbinitra an-dry ireo ohatr'izao? Ka ohatran'ny hoe mizesta be izany ity zandrin'i Lisany ity. Tena milay be. Fa misy inona ry fitia? Humm. Tsisy n'inon'inona ka. Mba miteny anazy fotsiny aho ireny akanjoko anaovany ireny. Fa maninona kosa moa ny akanjo nanaovan-dry? Ny akanjon-dry anie ao an-trano efa mameno armoire be e! Tsy azoko mihitsy. Sady ilay akanjo kely ity koa ny problème anareo. Esoriko eto ity. Eh! Izay ny olana anareo. Sahan-dry ny hanala an'iny ato amasoko eto? Ka nareo ohatry ny mandreraka be. Misaotra betsaka lesy Kevin a. Tsisy fisaorana akia. Ny fantatro ndry foana hoe fitia dia ampy. Hono ary se, inona moa izany no tokony mbola hidonaka antsika aty e? Inona no tokony hijanonantsika eto ko le zaza ary ty lasa any rivotra tsikobo any ko inona no atao eto? Aleo aloha izay ry mama andeha fa manaraka izay miverina. Mbola feno be koa fo ilay zanako. Ko na tsy hiverina aty intsony ary moa maninona? Na dia kilalao kely ho an'ilay zaza ary dia tsy mba ovimbinina akory. Mbola sahirana anie za ry mama e, za anie mbola tsy manana asa e. Na dia izany ary ry Seheno a! Firy taona ry tsy hita tety? Tena tsy firaharahiana anay mihitsy izao ka! Ombako manana kely any aloha ny kaozin-dRabofy izay e! Tonga mba mivimbina kely tsika na dinety kely na hoe saribakoly fa tena degona fotsiny vetin-kotsy. Aleo izay handeha ry mama fa manaraka izay miverina. Mandana mandeha any. Toa tsara velatsihy tsisy ilana azy a. Ndana mandeha. Mampamangy an'i Farakely ato mama. Tian'i Nenibe hono ndry hoe. Zay, zay Rabofy, veloma, veloma ry mama, dona kely. Miteniteny foana. Lasa mandeha any. Aza miverina aty intsony fa mahatsiravina. Aza adinon'i mama izay hafatro izay a. Tsinontsinona vimbinina ko hafatra hafatra. Pedasy a! Hum? Ianao ve hoa tsy mba mahatsikaritra fiovana tamin'i Fitia tato ato e? Fitia? Fa, fa niova ahoana moa izy akia? Ohatran'ny miafiafy izany hoa izy, tsy dia ahitana teny firy ohatran'ny taloha intsony. Ny ahy aloha ny tsapako an, ohatran'ny diso miafiafy loatra izy amin'izy dahy e. Izay izao no hitako aloha hatramin'izao. Eny e. Mety amin'ny maha zaza natsangana azy angambany. Sady izao koa ny zavatra tsikaritro e. Tsy mitovy feeling amin'izy dahy zanatsika ireo mihitsiny izy. Angamba mety efa avy any amin-dry zareo mihitsiny ny ohatr'izany. Bea, aza atao an'izany e! Efa zanatsika daholo ange ireo e! Aza afaka vahana intsony izany. Lasa. Ity izy mirongaronga ity koa anie no tena tsy azoko mihitsy e! Sao dia mba taratara aminy kosa ary ianao ity e? Béatrice a! Sao dia milaza loza ary ianao izany? Hita fa izany mihitsy moa ka. Izao no lazaiko anao an. Inona? Ohatran'ny zanako no nitondrako azy, na dia zaza natsangana ary izy. Fa esory eo amin'ny eritreritrao mihitsy izany zavatra ao an-tsainao izany fa tsy mety. Izany moa izy io? Ka zany mihitsy moko. Tenitenenina ihany aloha fa sao dia mitera-doza. Zao no lazaiko anao an. Aza averinao intsony izay teninao izay manomboka androany fa mampifamototra olona. Sao dia mba efa tsy rariny intsony kosa izao nama? Inona ny tsy rariny? Iza kosa ve rangahy efa adiny firy ny olona mijajirika eto? Mipetraka mitsangana, mipetraka mitsangana. Laozanareo any fotsiny. Fitsapako anao daholo anie izany e! Hoe hatraiza ny fitiavanao anà tokoa? Ireny fitiavana vetsovetsoinao anà isan'andro ireny, mba hatraiza rehefa rehefa fotoana ohatr'izao? Mafy loatra ilay izy rangahy. Tena tanteraka ity ilay hoe ze tia mahandry. Zao e, za tsy afaka hiaraka aminao indray. Ianao ary teo tonga dia tezitra be. Raha tena tia anah marina ianao a, tsikitsiky ny hitsenanao anah. Tambitamby. Vao mahita anah ianao dia vinitra be. Ah! Lety. Mino aho. Inona e? Tsy atao an'izany kosa rangaha. Efa mba niaritra ihany ange zay e. Tanterao ilay teninao hoe izay tia mahandry dia andraso indray za fa tsy afaka ny hiaraka aminao indray za. Inona ary ity mampifilafila be ity? Efa ela kosa ange izay mba niaretana izay e. Ireny ve ny toetranao tsy hanahirana be rahatrizay? Mamory mino a! Maninona izao raha mba tenenina hoe. Ie tiako ianao hiaraka tsika. Andraso indray aloha ny fahavononako. Mbola tena tsy vonona mihitsy aho ko. Tslé! Dia hiandry rahoviana indray? Ze maharitra vadin'andriana. Zay moa le izy e. Ekeko ange hoe niteny an'izany nefa ny anao kosa rangahy dia efa tena manararaotra. Tch! Na ny hiaraka aminao ara mampatahotra ko. Masonao midiridiry mampatahotra vao mijery anah ianao. Jereo critique-nao ohatran'ny amin'ny masoko indray dia ekipa e za miresaka aminao. Aleo mihitsy amin'ny manaraka e. Tsy hiaraka aminao indray aho. Ok aloha. Raha tena tia anah ianao dia andraso mihitsy aloha. Dia rahoviana indray ary ilay manaraka? Aa, tsy haiko fa zay e. Mino. Rahoviana hoa ilay manaraka? Mino hoa. Fa hono hoa ry bebe a! Mba inona hoa ny asan'i Neny any Antananarivo any e? Tsy haiko an! Za raha tsy mahalala an'izay ataony any akia ko. Bebe. Ahoana akia? Ary inona hoa za mpivaro-tena e? Fa iza no niteniteny an'izany akia? Nisy lehilahy zay tany io dia hoy izy hoe Mpivaro-tena hono ny asan'i Neny any Antananarivo. An! Andriamanitra ô! Fa iza akia izany lehilahy tsy vanona niteny anao an'izany? Ny maman-dry tsy manao an'izany. Asa ratsy izany. Maman-dry olona tsara toetra be fa tsy misy an'izany manaonao an'izany asa ratsy izany. Mpandainga izany olona izany, aza minomino an'izany. Fa asa ratsy ahoana? Tena ratsy aloha izany e! Fa rehefa lehibe ndry an, dia teneniko andry ny dikan'izany, ary ndry izany e, izao aloha ndry mbola kely dia aza mieritreritra an'izany, ratsy be izany. Fa rehefa lehibe aho izany dia teneno bebe anah izany an! Eny hoa! Aza matahotra ndry fa raha vao lehibe ndry dia ho tadidiako tsara izany.